Misy indray ny vahiny vaovao miaraka amintsika eto. Tsy vahiny moa sy efa miverina fanondrona izy zany zao dia tsy izy zany fa mino andre mijoro avy eo amin'ny Mercatis&Co. Salama mino. Salama daholo dia miaraba antsika rehetra miaraba amin'ny mpijery Midi Ma'nifik. Ny resaka eto moa zany dia efa mazava ho azy fa tatitra tamin'ny fandraisana anjara tamin'ny foire iraisam-pirenena teto Madagasikara na ny film. Nanahoana ny sakiteny hoe nanahoana ny dia nanahoana ny film misy ny film be dia be le hetsika natao moa le hoe startup dating 4e édition le izy dia araka le resantsika tamin'ny farany iny hoe izy ity manko tsy nieritreretina natao fa noho ny zareo tao amin'ny film zany ny teny hoe tsara tsika raha mba manao zavatra koa ny tanora tao amin'ny film dia natao le izy dia raha verina azavaina kely hoe inona moa le startup dating ho an'izay mbola tsy naharaka tamin'ny voalohany dia hoe fampionana tanora mpandrara amina mpamatsy vola mandritra ny adiny roa sasany eo zany le izy dia misy loha hevitra foana le izy isaky ny mandeha satria startup dating isaky ny roa volana le izy io no karakarainay dia ny loha hevitra tamin'ity dia hoe nahoana moa zany tena zany startup international hoe ireo izay orinasa misehatra amin'ny iraisam-pirenena zany misy ny mpanondrana misy ny manao externalisation manondrana manao exportation dia teo amin'ny 200 latsaka kely teo no tonga tamin'ilay izy dia tao anatin'izay dia izy moa voalohany zany misy tanora mpandrara miakatra eny ambony lampiazo dia manazava ny orinasa hoe zao ny ataonay mandritra ny 3 minitra dia avy misy fanontaniana avy amin'ny zay mpanotrona rehetrarehetra zany dia miteny hoe zay mila an'izao zay mila fanampiana zay mila famatsim-bola zay mila client fotsiny zay zany le andihany voalohany andihany faharoa indray dia le tena le hoe fampizara carte de visite dia tao anatin'izay anisan'ny tena nahafinaritra fa be dia be le opérateur hoana moa zany tena nazany miteny gasy be dia be le mpandrara avy any ivelany ohatran'izay aloha zany aloha ny ambangovangony nahita vady ve tamin'ny hafa ndray dia tiany hafa ndray dia tiany hafa ndray mety hoe vady fa vady ara-iasa ono azo lasaina zany fa tanteraka tojo zany ny eritreretina tojo amin'ny tanjona ie azo lasaina satria le izy zany tena hoe ahoana ho an'ireo tondra mpandrara zay mitady relation entre guillemets fitenitsika anazy ahoana nampiana nareo misy service anankiray izy afaka zay mety ilainay na mety an'izay le izy zany tena hoe ahoana ny fomba irahana miasa amin'ny samy tanora amina koa amina orinasa kely sy orinasa lehibe mba ahafahan'ny rehetrarehetra miaraka mivoatra zany zay ny tena anton'le izy ny Midi Ma'nifik zao ascenseur zao tena ohatra le TVM dia tena mila ascenseur zay sady le anareo zany tsy mety raha ohatra hoe olona efa rapapany be fa tanora ihany aka le izy tsy misafidy hoe firy taona na firy taona fa le orinasa ny jerena le orinasa ny jerena hoe inona no afaka nampiana n'ity orinasa anankiray ity onao mino matetika mahafinaritra rehefa ohatra zao le izy dia totosan'ny fiaonana fampiaonana sy ny hoe misy ny nahita asa misy ny ohatran'izay fa tsy misy mihitsy ve rehefa avy eo ny fanarahany maso ataon'ny Mercatis hoe mitoy ve le izy inona ny olana ohatrany hoe misy suivi ve zany aty aoriana dia ahafahana mievalue indray ahafahana manatsara indray ny zavatra ao aoriana ny zavatra ataonay rehefa amin'ireny dia manontany zay amin'izay mpandray anjara rehetrarehetra hoe nahoana ny fahitanareo an'le hetsika inona ny zavatra tsara azonareo ary inona ny zavatra manko tonga dia tamin'ny anatin'ny film mola izy dia misy tonga dia le mpandray anjara tonga dia nakeo amin'ny standinay hoe zay tonga dia niara-niasa tamin'ny anina dia niara-niasa tamin'ny anina dia mahazo rendez-vous zay amin'ny lakamisy amin'ny zoma iara-niasa amin'izao dia tena ohatran'izay le izy tena anao teo hoe resaka suivi iny zany tsy raha anatin'le cadre ny startup dating dia tsy anjara asanay intsony ny anjara asanay zany le tena hoe nanaovanay an'le hetsika dia hoe mampiona an'le olona
mety tsy tafahoana raha ny amin'ny sehatra hafa raha ndondomaravarina any amin'le tompona orinasa lehibe anao mety ho sarotsarotra iny andalo procédure maro be fa ao anatin'le izy tena hoe mampiona fotsiny manome torevitra hoe zao ny tokony ataonareo rehefa miresaka amina mpamatsy vola zao ny tokony ataonareo rehefa hivarotra an'le orinasa zao tsy tokony ataonareo mba hahafahanareo mahay mandresy lahatra tsara any zany ny ataonay ny aorinan'izay efa resaka hafa indray miezaka zany zay tsy miditra fa mampiona no satria mpikarakara etsika ny ataonay de mampiona zany no ataonay iza moa de hoe be vikavika fa mitondra an'izay azo atao zany mitondra an'izay anjara-bika azo atao an'le tanora mandrara terovina indray zany zao ny etsika manaraka izaka indro volana le izy terovina amin'ny fafitony volana jolay andro azoma izy io de mitondra le izy de etsy amin'ny café de la gare indray ny anaovana azy avy eo tsika mo Anjelina moa de en Facebook tsika afaka mbola mifampiresaka foana startup dating ny page Facebook de afaka miresaka tsika mifampanontany ny mifametorevitra de zay ohatrino kay café amin'ny café de la gare aleo koa angambany hors sujet angamba zany zafady tompoko hors sujet angamba zany fanontaniana farany betsaka ve ny mpandray anjara no ahoana moa zany fetsana nahazo fahafampo tamin'ny vita le fotoanany karakarana anisan'ny zavatra anankiray zay mety tsy ho azon'ny olona koa fa le izy le tanora mpandrara hafa mihitsy ny fiainana iainany hafa noho ny hoe satria zareo indraindray miady rery indraindray tsy ekeny manodidina hoe tantana orinasa satria zavatra mitovy amin'rehetrarehetra zavatra anankiray mandritra ny startup de tiny de hoe misy mpandrara kely be dehibe tanora be dehibe zay mitovy ny ady hatrehany isan'andro de le izy hoe mba miona amin'ny toerana anankiray de mifampizara hoe zay nge manao an'izao zay miezaka mitady an'izao fa tsy mety zay ataon'ny olona an'izao zay fionana zay fotsiny de efa misy fiatraikany be amin'ny ara-moraly zany hoe ay tsy zarerika no miady atao amin'ity any ty ay tsy zarerika no ohatran'izao fa misy olona be dehibe tanora be dehibe mitovy amiko ohatrany azo atao ihany ke zany ny manangana groupement an'ireo ankizy ireo tanora azo etrerety satria misy mantsy ny groupement efa ngeza be misy ny syndicat efa ngeza be fa mety azo atao zany ny groupement kely ho anjareo mba mifanotoana mihitsy azo etrretina mihitsy zay any arina any hoe ahoana koa fomba ametrahana an'izay andao ataontsika zay de maka cotisation isina cotisation nareo namesy papa le Mercatis&Co vitanay zany io ataonay io amin'ny herinandro eny ary de misaotra ny mino fa mino moa zany manomboka zao de efa iverana matetika hitondra vaovao antsika eto amin'ny Televisionina Malagasy fa hiditra indray tsika amin'ny resaka manaraka aoriana ty faingo kely